Natsiaro ireo ankizy sahirana any anivon'ny boriboritany faharoa kosa ny solombavam-bahoaka Lanto Rakotomanga ny siaramo ny fanomezana izay natolony ho an'ireo ankizy ireo. Fetin'ny fahaleovantena ny 26 Jona, fetin'ny ankizy ihany koa anefa, ka anisan'ny fomba fanao hatramin'izay ny fitondrana ny arendrina ny alina ny 5/20 sy ny 26 Jona. Mba hitovian'ny ankizy rehetra ao anatin'ny boriboritany faharoa dia nahatsiaro ary nanolotra arendrina ho azy ireo ny solombavam-bahoaka voafidy tao anatin'ny boriboritany faharoa Ramatoa Lanto Rakotomanga. Omaly no nanoloran'izany tamin'ireo sefofokontany ao anatin'ity boriboritany ity. Mampiavaka anazy dia ity izany dia efa fanaonay isan-taona. Isan-taona nandritra ny 5 taona angamba izay dia isan-taona izany dia miezaka izahay izany aloha mba mampiseho aloha fa manana ny asa tanana malagasy izany no asandratra izany ary tsy mena mita amin'ny nentsinoa fa tsara mihitsy ny arendrina taratasy na dia atao hoe maimaimay ary dia izay izany no tantarany. Ary manarak'izay koa dia mba hitovy daholo ny ankizy rehetrarehetra e, hoe ny ankizy rehetrarehetra indrindrindra fa ho an'ny olona sahirana izany, ho an'ny ankizy sahirana izany no nanomezana nytia arendrina sy biscuit tia dia mba ahitany izany hoe manao fety izany ny ankizy malagasy izany na sahirana na tsy sahirana dia mitovy daholo samy mandray anjara amin'izany fety ny fahaleovantena izany. Ramatoa Lanto Rakotomanga izay manentana ny tokony anohanany rehetra ny asa tanana vita malagasy ary amin'izao fety ny fahaleovantena izao dia mampirisika ny tokony anjifana ny arendrina vita eto toerana ny tenany. Ny fanjifana ny vita malagasy efa fanehoana fitiavan-tanindrazana ary fitsonjovana ny samy malagasy.